Tany lavitra any no nisehoan'i Jehovah tamiko ka nanao hoe, Fitiavana mandrakizay no nitiavako anao, koa izany no nampaharetako famindram-po ho anao. Jeremia toko faha-31, andininy fahatelo. Miarahaba antsika ry hava-malala tafahoana soa indray androany. Fitiavana tsy hita fetra, izay no lohahevitra iarahantsika mamakafaka. Fitiavana izay ahafahantsika mamantatra sy mahita fa tsy ahy sy ianao izany fitiavana izany satria ny fitiavako sy ny fitiavanao dia mety manam-petra ihany. Izao no fanambarana izay tsara ho fantatsika rehetra. Tsy afaka ny hatakatra ny momba an'Andriamanitra amin'ny fahalalan'olombelona fotsiny isika, na amin'ny alalan'ny siansa. Tsy hitondra porofo koa nefa Andriamanitra ny momba Azy amin'ireo zavaboary sy ny zavatra manodidina antsika, fa te haneho aminao fotsiny Izy fa efa heriny lehibe no nampisy ireny zavatra rehetra ireny eo akaikinao. Koa izao, iriny no handrisika ny sainao mba hanana fijery lavitra ny amin'ny momba azy. Tsy ny heriny na ny fahefany no tiany hahalalanao azy fa ny amin'ny fitiavany, izay fitiavana nentiny kosa mihazona anao sy izao rehetra izao hatramin'izao. Efa fantatsika rehetra fa ratsy ny manodidina antsika, ary raha ny tantara iainantsika isan'andro isan'andro dia ahafahantsika mijery fa na izaho na ianao, eny na ireo akaiky anao indrindra aza dia mety hivadika amintsika fa eto dia miantso antsika Andriamanitra amin'ny alalan'ilay teny izay novakiana tany am-piandohana manao hoe, fitiavana mandrakizay no itiavako anao, koa izany no ampaharetako famindram-po anao. Mazava ny tian'Andriamanitra ampitaina amintsika androany, manana fitiavana anao Andriamanitra, ary io fitiavana io dia tsy voafetran'ny fotoana fa fitiavana izay miteraka famindram-po ao anatiny ka manome anao fotoana hianaranao ny momba Azy sy hahatazananao ny fitiavany izay nitiavany anao. Koa irin'Andriamanitra ianao androany, andrasany lalina ny hitodianao amin'ny fitiavany izay mihazona anao mbola mampisy anao ankehitriny. Andeha hivavaka isika, hivavaka mba hahafahanao mahatakatra izany fitiavana tsy hita fetra omen'Andriamanitra anao izany. Hivavaka isika tompoko. Misaotra Andriamanitro fa nambaranao tokoa fa fitiavana mandrakizay no nitiavanao anay. Ary azonay antoka fa izany fitiavana izany dia tsy ho voafetran'ny fotoana, tsy ho rava satria efa napetraka ho mandrakizay ho anay izany. Ny famindram-ponao ihany koa izay nasehonao dia mbola hahariharinao aminay, hideranay anao izany Andriamanitro. Koa ny fiainanay rehetra anie dia aoka hiafina eo aminao mandrakariva eo ambanin'izany fahasoavanao izany. Ianao no hitazona anay amin'ny sandrim-pitiavanao, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.